Fampelezan-kevitra milamina ary manaradalàna ny tanjony OMC eto Menabe izay ho tohizana hatrany amin'ny fiatrehana ny fifidianana ary aoriana ny fifidianana. Io no fantatra nandritra ny fiaonany OMC tamin'ry zareo avy amin'ny SER sy ny SED Menabe. Iarahantsika malala fa efa manakaiky ny fitaom-pifidianana. Propagande moa zany campagne électorale dia manomboka fahavalo ny volana oktobra. Manoloana izay indrindra moa zany araka ny lalàna dia tsara ihany mampahafantatra ny vahoaka fa misy lalàna mifezany io campagne électorale io. Ka mba ahafahantsika manao ny fifidianana araka ny tokony izy zany satria arahana malala fa raha sy laza fotsiny hoe maro candidat eny amin'ny telopolo dia tsy maintsy harindra zany ny toerana ahafahana manao satria mety misy ohatra hifanindry ny toerana efa vitsy dia izay zany no iantsona antsika rehetra komity mpanona candidat eny amin'ny telopolo mba niantsika moa zany tanjona tsotra ihany mba fifidianana madio no atao manerana Madagasikara indrindra ho antsika eto amin'ny préfecture Mandava. Araina fanabeazana ny vahoaka izany rehetra izany ka anaovana antsoavy satria efa betsaka sahady ireo afisazin'ny candidat no hita fa rovidrovitra eny rehetra eny raha eto an-tampon-tanàna ny Morondava.